Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 29 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 30 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hanorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ary 65 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Cap d'Ambre. Hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 3 hatramin'ny 4 metatra. Haharitra 4,5 metatra indraindray. Hisy hadraona antonony na vaventy avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 3 hatramin'ny 4,3 metatra. Hisy hanorana antonony na vaventy avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 3 hatramin'ny 4 metatra. Haharitra 4,5 metatra indraindray ny maraina manakaiky an'i Taolagnaro. Hisy hadraona antonony na vaventy avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 3 hatramin'ny 4 metatra. Haharitra 4,7 metatra ny maraina. Hisy andraona antonony na vaventy avy atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Hahery be indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hahavon'ny onja 3 hatramin'ny 4 metatra. Hahatratra 4,7 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy andraona antonony na vaventy avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky Amoron'i Melaky. Ho avy atsimo andrefana ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Hanonja be ny ranomasina, hahery manakaiky Amorombe. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3,1 metatra manakaiky Amorombe. Hisy andraona antonony avy atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora ny maraina. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Mahajanga. Ny tolakandro, hiovaova ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap Est ary ho avy avy atsimo atsinanana ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora ny Caf. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora manodidina ny Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny Caf ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1,5 metatra.